Salama daholo indray ary tsika rehetra rehetra. Ato anatin'ny Askip tsika mbola miaraka amin'ny JS Twins hatrany. Ndao avy hatrany ary. Inona ny dikan'ny hoe volomboasary? Volomboasary a. Orange. Couleur orange. Ya ya. Izao indray a, iraho ny andininy fahatelo ny hiram-pirenena malagasy. Ry tanindrazanay malala ô, ry Madagasikara. Efa hoe adinony fahatelo le lainga e. Zay nge vao adinony voalohany zany e. Ka zay mba haiko hoe mandainga daholo izay miteny aminareo fa mahay an'izay nareo rehetra rehetra. Mandainga tenizany izay miteny hoe mahay an'ilay adinony fahatelo. Inona ny teny na fomba fiteny na ohabolana taminareo taty Madagasikara vao hainareo? Hafiriana zao zavatra vao hainay vao tonga teto de milay be. Andrianiko ny teniko fa ny an'ny hafa koa feheziko. Yeah yeah! Inona ny sakafo tsy tianareo indrindra? Nenahy zao a, tsy hoe tsy eny e, za zao Za aloha tsy de tia tripy e. Za tsy tia, za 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 ndray mampalahelo be fa tsy tia tongotr'omby na tongokisoa. Hafatra kely ho an'ny Malagasy retraretra. Tohano ny antsika fa ny an'ny hafa ary tohanantsika. Aza adino mihitsy fa ny Malagasy tena matsiro, tena milay. Tohano vita Malagasy a, zay mirahalahy moa zay foana ny hafatray e, hafatrafatra ny an'izy izy a, zay mba mission kelinay tianay ampita efa ohatrohatr'izay foana hatrany France a. Hoe tsika malagasy a tokony hifankatia. Zao ry zalahy a, miaraka tsika a, de manao acrobranche lisany aloha de sady mihira tia zaza eny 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 an-dalana eny, avy eo lisany a mandeha indray mankeny ambany tsena de manontany olona, de farany lisany a manao auto stop an'ny olona eny an-dalana de miara-maka sary aminazy. Yes, terre terre fa zay mazaka foana, last e. Tia zaza tia zaza ny Jesosy. Manana daholo io. Manana io. Misy an'le on est ensemble ça bouge pas ve ato aminareo? Le misy an'le ensemble ça bouge pas iny misy ato aminareo? Ao tsara iny, ao tsara iny, ao tsara iny. Misy an'le on est ensemble ça bouge pas ve ato aminareo ato? Misy an'le on est ensemble ça bouge pas. Tsisy? Yeah! Eko mba hijanona ho antsika koa le Tsisy metimety Ezan'olona fotsiny. Misy bandy bogos mba mangataka e! Mba mijanona ô! Mba mijanona azafady e! Mba mijanona e! Mba mijanona ô! Tsisy rarahin'olona izay. Tsy rarahin'olona izay mitsamy. Misaotra ny JS Twins tsika nizara an'iny fotoana iny tato anatin'ny Askip ary mankasitraka ny Orange ihany koa izay manohana ny fandaharantsika. Raha toa ianao ka te hisitraka ny tolotra Free Fiber dia afaka manantona avy hatrany ny boutique Orange akaiky anao indrindra dia manao souscription fotsiny. Amin'ny herinandro toy izao indray ny fotoanantsika ary.